Noraisina tamin'ny fomba ofisialy io tolakandro ireo fitaovana ary fomba izay natolotry ny vondrona Europeanina. Ny firenena mikambana ny firenena Suisse sy Norvège ny vao miara-mahaleo tena misana ny fifidianana eto amintsika fotoana ihany koa moa nahafahan'ny filohan'ny Senity nandefa antso amin'ny fitondram-panjakana mba halavirary ny fifidianana ity androany ity. Lova Ramanantsoa Christian Rakotondramanga nanao ny fanadihadiana. Devant servir à l'organisation d'élections libres, transparentes, démocratiques et acceptables. Merci beaucoup. Natolotra ny voamiera-mahaleo tena misana ny fifidianana na ny Senita ireo fitaovana ary fomba entina nataterana ny fifidianana izay mitetina 7 hetsy sy 2 tapitrisa dolara amerikanina. Proof fa vonona niatrika ny fifidianana ansika malagasy hoy Ramatoa Atala Beatrice filohan'ny Senita izay nandefa antso tamin'ny fitondram-panjakana mba ahafahana manatateraka amin'ny atsakany sy andavany izany fifidianana izany. Mbola ny fotoana mbola misy kanefa izay fotoana izay zany androany ny fikambanam-be ny Senita zany dia andefa mo raha ampitso izahay ny taratasy makany ministère intérieur azahoana mangataka mba ho 120 jours alohan'ny fifidianana no anaovana an'ilay convocation des électeurs izany hoe farafaratsiny ny 26 mars zany tokony hivoaka izay décret de convocation des électeurs izay. Inona ny antony? Ny antony zany dia mba azahoantsika araka ny tenin'ny représentant des Nations Unies teo hoe azahoantsika manana fotoana lavalava anaovana an'ilay bulletin unique tsy ny convocation des électeurs ihany fa ao ihany koa ny décret de dépôt des candidatures mba halalana hoe atraiza no fetra tokony ametrahany candidat ny dossieny izay ny fanirianay ao amin'ny Senita dia ny volana Mai no anomboka izay dépôt de candidature zay. Tompona andraikitra kosa ny tsirairay amin'ny fanataterana ny famontsoran-keloka dingana tsy maintsy andalovana mialohan'ny hirosoana amin'ny fifidianana hoy hatrany Ramatoa Atala. Tsy miankina amin'ny Senita manokana ka te hanaovako ansoavo ankehitriny dia ilay resaka amnistie lazain'ilay feuille de route fa dia anisan'ny lalana anankiray azahoana manao élection ny fatateran'ilay amnistie. Iza ny tompona andraikitra amin'io? Tompona andraikitra voalohany aloha ireo parti politika nanosony ny feuille de route. Tompona andraikitra faharoa ny fitondram-panjakana malagasy. Tompona andraikitra fahatelo ny communauté internationale izay nanao ny fanaovana izany soniny izany feuille de route zany. Reo zany ny tompona andraikitra izay iankina ny fifidianana. Natoby ao amin'ny kianja amin'ny tafina koron-drano ary natao tsara ambina ireo fitaovana ary fomba voarain'ny Senita.